mitindra mitoraka ity zany a ny zavatra mba angatahnay fianakaviany gadra politika ndeha ambany anajana an'izay fanapahan-kevitra ivoaka eo ratsanyray ohatra fotsiny zao fa tsy ny ity asorodalana zay natao rangopo ity zay nieritreretina zany hoe valable amin'izao fotoana izao misy ao article 15 zay milaza hoe cessation de toute poursuite judiciaire rehefa mitsangana ny gouvernement mitsangana izy ity fa tsy hita ihany lay cessation de poursuite judiciaire raha ohatra zany ka misy fanapaha-kevitra mba ho raisina zany eo a dia mbao ny fangatahana koa ho an'izay tatany io sy ny tondro sy ho anay mpanao politika ny tena koa mpanao politika dia ny mba hoe ajao amin'izay re reo olona zay fanapaha-kevitra misy amin'nytindra mitoraka ity fa ny vahoaka ny malagasy tsy matatsotsonjo arirarira atao atsy efa ho mila ho rendrika amin'ny firenena andray amin'ny fahatelo taona antsika zao a tsy mety intsony raha mbola isika zao ndray ny mbola anao otage ny malagasy ny zavatra ho ataona zany a tsy resaka intsony amin'ny hoe coupable ve reo tsy manatsiny ve reo olo ireo fa ny zavatra hitondranay azy zany dia ny hoe mananjoa reo olo ireo na ao anatin'ny lalam-panorenana ny firenena na ao anatin'ny droit de l'homme zay ajatsika dia mananjoa reo olo ireo hotsaraina ao anatin'ny fitoana foy dia zay zany zao ny idiranay hoe tsy maintsy mitady zay fomba rehetra hitsaranany ireo olo ireo atoato satria tsy rary nitsony ny hoe tazonina amataona ny maro ireo olo ireo tsy fantatra nameloka na tsikeloka dia zay zany ny idiranay manao dossier zay mikasika an'izay keo mikasika ihany koa ny hoe misy zao tsy voaja tamin'ireo olo ireo tamin'ny samborana anazy ka efa misy fianakaviana zany miaraka aminay miaraka mamolavola an'izay zavatra ray.